Ataovy ho mpanara-dia Anao izahay, ry Tompo, amin'izao fotoana anombohanay ny fiandrasana ny hiavian'ny Mpamonjy izao. Avia fohazy ny fonay vesaran-javatra maro. Esory ny fahasahirananay ara-panahy. Omeo anay ny fahaiza-mihaino vaovao indray, hihainoanay ny feon'ny Fanahinao izay mivavaka, miambina, manantena ao anatinay. Tompo Andriamanitra ô, velombelomy izao fiandrasanay Anao izao. Ny fahamailoana ara-pinoana izay efa anananay mba hirotsahanay amin'ny fiainana rehetra izay hita fa tena rava, ny fitiavana voahitsakitsaka, ny fanantenana tandindomin-doza, ny olona atao tsinontsinona. Tompo ô, amin'izao vanim-potoanan'ny fiaviana izao dia ataovy ho mpanara-dia Anao izahay, izay manomana sy manafaingana ny fahatongavanao sy ny fandresena fara-tampon'ny fanjakanao, dia ny fanjakan'ny fitiavana izany. Amen.